Ry havana malala, am-pifaliana no zontsika mihaona toy izao, ianao izay mijery, mihaino io koa. Manoloana ny Tenin'Andriamanitra omeny antsika, azontsika mihaino izany, azontsika mandray ny hafatra tsara ho anao koa ny amin'ity anio ity. Ho aminareo izay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesoa Kristy, Andriamanitsika sy Mpamonjy. Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy i Jesoa Tompontsika. Amen. Zoma, 18 Oktobra, 2024, Ibanjinantsika ireo hevitra hoe Miorina amin'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitra ô, tafatoetra ny foko, ny fanahiko nihira sy hankalaza. Mifohaza ry varily sy lokanga, mifoha maraina koa aho. Hidera Anao eny amin'ny fihena maro aho, Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa. Fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaika eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandrata any ambony lanitra Ianao, Andriamanitra ô, ary aoka ety ambony tany rehetra ny voninahitrao. Amen. sy harena no ao an-tranony. Haren'ny fahamarinany. Haharitra mandrakizay. Ao amin'ny maizina no iposahan'ny mazava. Ho amin'ny mahitsy. Mamindra fo sy miantra ary marina ireny. Sambatra ny olon'izany miantra ka mampisambotra. Sambatra, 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 tsy mba resy, tsy mba resy, reo ampitsara. Hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mihaino sady tsy mivadika Ianao, ary tsy mba mandao amin'ny ady atrehina fa manome anjara toerana miavaka ho an'ny olona matoky Anao. Koa mankalaza sy midera me voninahitra Anao izahay. Tompo o, fantatrao ny fahalemenay, ary tsapanay koa izany. Mangataka famindram-ponao hatrany izahay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fenoy fananao masina izay Tompo ô, hanazava anay amin'ny fanambaran'ny teninao, izay ho vakiana aminay. Aiza anay mihavao ary mitombo finoana anao Jesoa Kristy. Dia amin'ny anaranao Jesoa Kristy Mpamonjy anay novanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity dia hitanao amin'ny Mpanjaka voalohany. Mpanjaka voalohany toko fahatelo, ny andininy fahadimy ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo. Mivaky toy izao, Anaran'i Jesoa. Tao Gibeona nisehoan'i Jehovah tamin'i Solomona tamin'ny nofy nony alina. Ary hoy Andriamanitra, Angatao izay tianao homeko anao. Dia hoy Solomona, Ianao efa naneho fahasoavana lehibe tamin'i Davida raiko, mpanomponao, araka nandehanany teo anatrehanao tamin'ny tsy fivadihana sy ny fahamarinana ary ny fahitsian'ny fony taminao. Ary Ianao efa nitahiry izao fahasoavana lehibe izao ho azy, dia ny nanomezanao azy zanakalahy hipetraka eo amin'ny seza fiandrianany, tahaka ny amin'izao anio izao. Ary ankehitriny, Jehovah Andriamanitro ô, Ianao efa nampanjaka mpanomponao handimby an'i Davida raiko, nefa izao dia mbola zaza ihany, ka tsy fantatra akory izay fivoaka sy fiditra. Ary izao mpanomponao koa dia ao amin'ny olonao izay nofidinao, sady olona betsaka tsy tambo isaina, ary tsy hita isa noho ny hamaroany. Koa omeo ahy mpanomponao saina malady hoentiko mitsara ny olonao. Aiza koa manavaka ny soa sy ny ratsy, fa iza moa no mahay mitsara izao olona betsaka izao? Ary sitraky ny Tompo ny nangatahan'i Solomona izany zavatra izany, ka dia hoy Andriamanitra taminy, Satria nangataka izany zavatra izany ianao, fa tsy ny ho ela velona, na harena, na ny ain'ny fahavalonao, fa fahaizana hitsara no nangatahanao, dia indro, efa nanao araka ny teninao Aho, ka indro, efa nanome anao saina hendry sady mahiratra, ka tsy misy tahaka anao ny teo alohanao, ary tsy hisy ho tahaka anao ny ato aorianao. Ary na izay tsy nangatahanao aza dia efa nomeko anao koa, dia harena sy voninahitra, ka tsy hisy mpanjaka tahaka anao amin'ny andronao rehetra. Ary raha handeha amin'ny lalako ianao, ka hitandrina ny lalàko sy ny didiko, tahaka nandehanan'i Davida rainao, dia ataoko ho ela velona ianao. Ary dia nahatsiahy Solomona, ka indro fa nofy izany. Ary nony tonga tany Jerosalema izy, dia nitsangana teo alohan'ny fiaran'ny faneken'i Jehovah, ka nanatitra fanatri-dorana sy fanatri-pihavanana, ary dia nanao fanasana ho an'ny mpanompo rehetra izy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao mandrakariva ny fahasoavana, ny fiadanana, avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. raha handray ny hafatry mofonaina, izay nahagaga tokoa isika ny amin'izay hitantsika eto. Tantara anankiray anisan'ny tena mahaliana sady miavaka ao amin'ny Soratra Masina ry havana, ity anjara mofonaintsika ity anio. Tahaka ny tantara ato ny safidy tsara nataon'i Solomona mpanjaka. Izany no tsapa ato. Mihasikasina ato koa anefa fa Andriamanitra dia izao, mihaino ny mpanompony. Io Andriamanitra ivavahantsika io, mihaino anao Izy. Izany andininy fahafolo. Ary sitraky ny Tompo ny nangatahan'i Solomona izany zavatra izany, hoy ny fitantarana. Raha mitopy eo aloha isika ry havana, dia hita fa raha ny marina dia Andriamanitra mihitsy no milaza an'i Solomona hoe, Angatao izay tianao homeko anao. Ny andininy fahadimy. Maneho amintsika izany fa tena zava-dehibe aminy ny fangatahan'ny olona. Izay miavaka eto koa dia ny zavatra nangatahan'i Solomona. Tsy mba vola aman-karena na fijanonana ela ao amin'ny fitondrana na ihany koa famelezana ny fahavalo fa izao, fahendrena. Raha mba ny mpitondra rehetra mantsy no manana izany toe-po ananan'i Solomona izao dia hiadana ny vahoaka satria manana mpitondra hendry. Fahendrena avy amin'Andriamanitra fa tsy filozofia. Azontsika maneho izany. Ny zavatra faharoa eto koa ry havana tsapa, ny amin'ity tenin'Andriamanitra ity dia ny tohiny, izany tenin'Andriamanitra izany manomboka ny andininy fahenina ambinifolo fa marina amin'ny teniny Andriamanitra, marina ny tenin'Andriamanitra. Ary tamin'izany dia nisy vehivavy janga nankao amin'ny mpanjaka ka nitsangana teo anatrehany. Tena nomen'Andriamanitra tokoa izay nangatahan'i Solomona, nahazo fahendrena izy. Ary teo amin'ny tantara dia tsy nisy toa azy. Fitantarana maneho amintsika eto fa raha vao namaly vavaka Andriamanitra dia toy amin'ny fanaporofoana fa izay nolazainy dia ataony tokoa. Ka dia fitsarana vehivavy roa niady zanaka ny tohin'ny tantara. Eto no miharihary fa tsy mampanantena poakaty Andriamanitra, izay nekeny omena azy dia omeny tokoa. Fitsarana sarotra ny seho teto nefa dia miharihary ny fahendren'i Solomona. Raha ianao re no teo e, inona no nataonao? Vakio ry havana io andininy 16 sy manaraka io, ahitanao ny fahendrena ataon'i Solomona ka naneho ny voninahitr'Andriamanitra raha tonga tao aminy ilay vehivavy janga anankiray. Raiso izany ry havana ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza fa Andriamanitra manome izay mangataka Ianao ary mihaino ny mpanomponao koa ary marina amin'ny teninao koa. Mivavaka aminao izahay ny hitahianao anay tsirairay mahafantatra izany, hihavaozanay isan'andro amin'ny sehatra misy anay, ary ahay hijoro ho vavolombelonao marina sy ho mpanompo mahatoky ny teninao, hahay hitia anao, hahay hanasoa ny fiarahamonina misy anay koa. Ahay misaotra an'Andriamanitra mandrakariva ary ahay hitory izany amin'ny hafa koa. Jesoa, vonjeo ny firenenay, sitrano ireo marary mila ny vavakay, fa mpanasitrana Ianao, koa tohano ny asan'ny fitsaboana, atanjaho ireo azom-pahoriana ka ampionononao, tohano ireo marefo zokiolona, ireo sahirana, vonjeo sy arovy izahay amin'ny toe-javatra misy eto amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharaha, ny tokantrano, ny amin'ny fikasana tsara rehetra koa. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no angatahanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitorina anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, Fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharano fiadanana anie hahatonga anareo ho voatokana tanteraka ho Azy. Ka arovany avokoa anie ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo, mba tsy hanan-tsiny amin'ny andro hiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mitana ny toky nomeny Andriamanitra, izay miantso anareo, ka ho efainy izany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.